Ok, hiran'i Felaniary sy Bodo indray ny ianarantsika androany, tonalité E bémol. Ny accord voaloha eo amin'ny intro, A bémol diminué 7, A bémol, F, A bémol, B, D. Dia ny fitendrena azy, ok, izay fotsiny no tendrena. Dia rehefa maka ato amin'ity C ity ianao, dia ny accord manaraka G7, izay ny fitendrena azy, G, D, F. Le F ity no mahatonga anazy 7. Tapitra izay, C mineur, C, G, C, E bémol. Ok, izay ny passage voalohany. Passage faharoa. Ty F7 moa raha tokony hoe. Ok. A, C, E bémol, F. Le E bémol ty mahatonga anazy hoe 7. F fa basse-na A. Dia rehefa eo F7 tsotra. Ok. F, A, C, E bémol. Dia rehefa eo B bémol. Ok, B bémol majeur. B bémol, F, B bémol, D. Zay. Ok, dia rehefa eo. Tapitra izay, E bémol miaraka amina basse-na G. Ok, misy mélodie. Zay. G, B bémol, E bémol, bémol, basse-na G. Ok. Rehefa eo. Ty D7 miaraka amina basse-na G bémol. G bémol, C sy D. Zay fotsiny. Ok. D7 fa basse-na G bémol. Dia rehefa eo F mineur, F, A bémol fa asiana an'ity B bémol ity aloha. Dia tapitra izay makany amin'ny Ity moa zany G, G mineur miaraka amina basse-na B bémol, G mineur 7. Ireto zao le accord feno, B bémol, C, E bémol, G, dia rehefa eo ampiana an'le F. Dia rehefa eo octave. Ok, zay. Dia tapitra izay, manomboka amin'izay le couplet. Nahoana moa. Na afaka asiana hoe zay tianao, E bémol majeur ty, E bémol, G, B bémol, E bémol. Nahoana moa isika roa no B bémol majeur efa hitantsika ty. Dia rehefa eo dia voatery hiteny hoe E bémol miaraka amina basse na G efa hitantsika koa ty fa aty ambanimbany aty fotsiny izy. Dia voatery hiteny hoe tiako ianao. Accord vaovao, A bémol, A de 9, A bémol, C, E bémol, A bémol, dia ty B bémol ty mahatonga anazy A de 9. Teny hoe tiako ianao nefa E bémol miaraka amina basse na B bémol. Ok. Nefa mifankafantatra ty B bémol 6 miaraka amina basse na A bémol. Ok. Na ohatran'izao moa zany. B bémol 6 miaraka amina basse na A bémol. Ty zao ny B bémol 6, B, D, F, G. Le G ty mahatonga anazy 6 dia atao basse na A bémol. Ok. Nefa mifankafantatra ao. Dia am-po misy accord anankiefatra dia tendreko moramora. Ok, iny a. E bémol A de 9 miaraka amina basse na G. Ohatran'izao zao ny E bémol miaraka amina basse na G efa hitantsika ity, dia ampiana an'ity F ity izy dia lasa A de 9. Ok. E bémol A de 9, basse na G. Dia fitendry anazy e. Zay. Dia rehefa avy eo a, azafady, D miaraka amina basse-na G bémol, G bémol A D, ok? D fa basse-na G bémol. Dia rehefa avy eo F7, efa hitantsika ity taloha. Tapitra izay a, B bémol majeur, ok? Atambatra. Ok. Dia miverina daholo indray le accord rehetra rehetra. Nahoana no rehefa tonga ny fotoana toy izao ok vao nilazako dia ny fitiavako a, ny fitiavako a B bémol 6 izany hoe tsy maka ato amin'ny basse na bémol fa tonga dia mijanona B bémol fotsiny, B bémol 6. Ny fitiavako anao. Iny a. E bémol sus 2. Ty F ty mahatonga anazy sus 2. Ohatran'izao zao izy bémol dia sus 2. Dia rehefa eo sus 4 dia miverina E bémol. Zay. Ok. Dia rehefa manomboka mihira moa Bodo a, ny accord miverina daholo. Dia rehefa tonga eo amin'ny refrain ianao a, G miaraka amina basse na D. Dia satriko, ok, D a, B D G, G fa basse na D. Satriko ho reny izao, G7, G a, B D F, ty F ty mahatonga anazy hoe 7. Ho ren'izao tontolo izao. C mineur efa hitantsika tany amin'ny intro ty. Ok. Dia rehefa eo raha ny B bémol miaraka amina basse na D. B bémol fa basse na D. Raha ny fitiavako B bémol, ok. Fitiavako anao na ato. Dia ato angamba ny tsara kokoa ty G ty. Heno tsara le ohatran'ny miakatra kely. Efa hitantsika ty E bémol majeur ty. Ok. Fitiavako anao. Dia eto misy accord anakitia. Saingy efa. Iny e, aza atao mampatahotra fa tsotra be. Tsy hoe tsotra fa miverimberina manao ohatran'izao fotsiny ilay tanana droite. G miaraka amina basse na D, efa hitantsika ity. Dia rehefa avy eo, ity tanana droite ity, ity G ity alefa mankato amin'ny F, fa ny basse mankato amin'ny A bémol, dia lasa A bémol diminué 7. Izany hoe. Ok, dia rehefa avy eo miverina G majeur. Ok, ilay tanana ilay efa tato miverina G fa ny basse mankato amin'ny G. Ok, averiko indray. Dia rehefa avy eo miverina mankato amin'ny F indray ilay tanana droite, dia ny basse mankato amin'ny B. Dia lasa B diminué ilay izy. Saingy efa ampy ahy, ok, ho ahy irery. C mineur efa hitantsika koa ity, dia rehefa eo ny B na ato ato, izay tianao, izay tianao, ato angamba no tsara kokoa. Ny B tsiky ny maso. Dia rehefa eo tapitra ilay F7 iny e. F7 miaraka amina basse na A. Ny masonao mijery. Iny e, eo amin'ilay mijery accord anankitelo. B bémol majeur efa hitantsika. Dia rehefa eo tazomina ny basse fa A bémol miaraka amina basse na B bémol, A bémol fa basse na B bémol. Dia tazomina eo ihany ny basse fa mankato amin'ny B bémol 6, efa hitantsika ity, B bémol D F G. Zay. Dia tapitra moa zay dia miverina le couplet, couplet ny accord, tsisy accord vaovao intsony fa tonga dia mitohy. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.